Eo amin'ny vaovao samihafa misongadina, nitrangana haintrano tetsy Ankadifotsy Befelatanana omaly atoandro tokony tamin'ny 12h30 teo. Trano roa moa no may vokatr'izay ary vola taratasy mitentina 10 tapitrisa ariary izay tavela tao an-trano ihany koa no may. Trano roa manamorona ny arabe eto Ankadifotsy Befelatanana no niharan'ny famaizana omaly tokony ho tamin'ny 12h30 atoandro. Ny iray toeram-pivarotana enta-madinika raha toa ka toeram-piasana fanaovana collage firodo kosa ny trano faharoa. May ny vola mitentina 10 tapitrisa ariary izay tavela tao an-trano ary tsy latsaky ny 80% tamin'ireo entana no may araka ny tombana nataon'ny tompon'ny toeram-pivarotana enta-madinika. Tsy mbola voafaritra kosa hatreto ny antony nahatonga ny haintrano. Zay eo am-perin'ny misakafo tsara no zavatra ohatran'ny donaka be sady ohatran'ny maimbo raikitra be zany le izy eto ka dia mihazakazaka zay mivoaka naka aty ivelany. Mivoaka zay aty ivelany aza jerevana efa mirehitra le trano tao ambadiky le tranonay. Za moa zany tena marina mpivarotra eto amin'ny Ankadifotsy Befelatanana. Zao tratry ny zavatra miseho zao zany dia teo zany dia may daholo zany ny fitaovana rehetra tao ambony. Zavatra entana kely zany sisa tavela moa za moa zany manaonao demi gros eto. Dia zao zany may zavatra kely zany sisa azo raisina ny entana fa dia kila firehitra tao. Le olona zany a dia samy manana ny filazany, misy manao hoe court circuit, misy hoe afo maty tao afo tao amin'ny tranon'ny ramatoa be, misy ramatoa be zay moa zany tapaka lazaina izy moa mivavaka ny zono, misy hoe tao anatin'ny trano, ka tsy hay na hoe court circuit marina le izy fa ny tena tsy nahita fa afo efa lelafo no hitan'ny tena, dia sarotra ny miteny hoe court circuit fa za moa tsy tao amiko, raha tao amiko izy dia afaka niteny hoe court circuit fa le trano ny afo hatrany amin'ny olona nipoirany. Noho ny hatairana dia variana nifanampy teo amin'ny famonoana afo ny tompon-trano sy ireo mpiara-belona amin'izy ireo. Olona iray sendra nandalo no niantso ny sampana mpamonjy voina, hany ka somary nahataraiky ny fahatongavan'izy ireo raha ny hita tety an-toerana. Nanakaiky tranon-jiro iray nisy ireto trano roa ireto ka nananika ilay tranon-jiro ny afo izay nitarika ho amin'ny fahatapahan-jiro tamin'ny trano vitsivitsy manakaiky ity toerana ity.